Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Logité. Charbon-bout manolotra ho anao ny Logité. Charbon-bout madio, mateza, mora ampiasaina. Oay, toa lasa mangirana sy malefaka tsara volondry. Natura. Sady manitra sy tanora lalandava koa kindry a. Natura ihany kia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny Logité. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Du bonjour, je suis Tika Diaby, manolotra anao ny Logité. Elma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko tonga solay eto anatin'ny fampalaram-baovao amin'ity takarivan'ny alakamisy fahatelo ambin'ny folo ny volana desambra ity. Reto ny lohatenitsika. Ho tanterana amintsika ato anatin'ny Logité fa misy ireo fikambanana sy antoko miantso ho an'ny fandrotsahana vady fotsy amin'ny fiodinana faharoa ny fifidianana filoham-pirenena. Ny trangana famaizana tany 10 pointy androany maraina fianakaviana mahery ny 300 no tsy mianan-kelofana. Any Tsaramandroso tranombarotra zava-pisotro iray no nisy nanafika eo Maliala lasan'ireo olon-dratsy ny volan-jaton'ny tapitrisa voatifitra teo amin'ny kibon'ny tompon'ilay tranombarotra. Novakiana androany ilay vatobe teny Ambohimanoro. Any Frantsa mahatratra enina ny gilet jaune namono ainy hatramin'ny natombohan'ny hetsika nataon'izy ireo. Manolotra ny arava topoko lasy topoko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny Logité. Ny zanam-pandarana ho arahantsika aorian'ny tapany ao anatin'ny tapany faharoa dia ny zanam-pandarana ho aiza ny ho ianao ary ny maro hafa ihany koa. Fa izao aloha dia hiara-nolotra aminao ny actu sy ny la une ny tenako sy miarisoa rojo ravaka. Toy ireo mifidy izay hampandany kandida iray dia zony tsirara ihany koa ny maneho ny safidiny amin'ny alalan'ny vato fotsy. Antony maro no mahatonga ny mpifidy iray hanao vato fotsy ary nanatombo izy ireo tamin'ny fiodinana voalohany ho an'ny fifidianana filoham-pirenena iny ary mbola misy ihany koa ireo fikambanana sy antoko miantso ho an'ny fandrotsahana vato fotsy amin'ny fiodinana faharoa izay fifidianana filoham-pirenena izay. Mitatitra ny vaovao Andrilalana Andriamasy sy Doda Ratsarinjato. Zony mpifidy ny aneho ny safidiny amin'ny alalan'ny vato fotsy. Raha ampitaina amin'ny vato maty izay mety ho vokatra ny tsy fitandremana na fanahininy dia tena safidy tokoa ny anao vato fotsy. Raha jerena teto amintsika ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany iny dia maro nandrotsaka ny vato fotsy. Antony maro natonga izany. Fifidianana tsy manara-dalàna io. Zany fifidianana tsy manara-dalàna zany zay zany tsy resaka be da be tsony ny amin'ny texte, loi organique sy ny décret sy ny pitsopitso ny nanaovana ny décision rehetrarehetra na tonga tamin'izao fifidianana zao. Fa la preuve fotsiny hitantsika 19 décembre io dia tsy manara-dalàna io daty io satria ny texte ny loi organique amin'ny teny mazava tsara fa ao anatin'ny mahitana natanterahana fifidianana eo anelanelany raika amin'ny 30 volana Mai ka hatramin'ny farany volana Novembre. Itsika nefa zao io loi organique io 2018-008 dia promulgué tamin'ny 11 Mai 2018. Dikan'izay zany ny fifidianana tanterahana amin'ny fahasivy ambin'ny folo volana Desambra ity zany dia tsy manara-dalàna. Zay voalohany. Faharoa, fifidianana tena faran'izay ratsy fanomanana sy karakara indrindra ny fifidianana eto Madagasikara. Hatramin'izay nisina fifidianana teto Madagasikara kanefa nahazo tosika ara-bola be indrindra isika, nahazo fandaminana ara-teknika be indrindra isika ary betsaka ny kandidana ndray anjara dia fifidianana 24 ty ny fifidianana ratsy karakara indrindra ary nameriny zoa ny mpifidy an-datsabato sy nahitana an'izay karazana fraude sy ny 9-30 amin'ny kandida 9-30 dia samy mitondra ahata amin'io fifidianana io daholo tamin'ny fiodinana faharoa fa 7 volana Novambra 24. Fahatelo farana dia fifidianana zay tery vaimanta ny communauté internationale. Tafakatra 7 alina sy 3 hetsy mahery nitsana vato maty sy vato fotsy nandritra fifidianana voalohany.
fambara sy afatra avy amin'ny olom-pirenena ho an'ireo mpitondra sy olona fidiana izany. Ho an'ny fiodinana faharoa aza dia nanambaranao fampielezan-kevitra toroam-pandany kandida mihitsy ireo olon-tsotra sy fikambanana ary ny toko politika mampirisika ny androsaka vato fotsy. Efa mizatra tsy mety andao hitabataba fa kosa amin'ny alalan'ny mouvement ohatran'izao izahay dia contre tanteraka ny hoe andeha anakorotana andeha hidina an-dalambe isaky ny zavatra misy tsy mety fa kosa mitarika ny sain'le vahoaka mampianatra azy hoe zao ngena toe fifidianana raha ianao io zao sady tsy manatsafidy ianao amin'ny candidat ray na candidat ray ianao nefa manana zosy adidy hifidy andaotsika hifidy andao hifidy raha 19 décembre dia nay tsotra fotsiny rehefa tsy manatsafidy ianao dia asehoiny safidinao tsy ho anao rery iny tsy ho an'ny malagasy rery iny tsy ho an'izay président lany eo rery iny fa ho an'ny indrindra ny ataontsika hoe communauté internationale. Na izany aza dia miantso ireo mpifidy mahery ny 20% tsy tonga nefa ny adidiny tamin'ny fidinana voalohany izy ireo mba ho avy hifidy amin'ny 20 décembre ho avy izao ka handrotsaka ny vato fotsy. Fa efa rentsika ny vaovao mikasika ireo petadrindrina hosoka misy ny sarin'ny kandida larana fahadimy amby roapolo sy ny Flou Hery Rajaonarimampianina nokasaina ho aparitaka tao Antsirabe ihany koa ireo petadrindrina hosoka ireo. Sarina Androany maraina tao amin'ny tobim-piatsonana Vatofotsy ireo petadrindrina hosoka ireo afisy izay nalefa taxi borosy raha ny fantatra saingy mbola tsy voamarina sy fantatra kosa hatreto ny mpandefa sy ny saika andray izany. Sarona teny amin'ny tobim-piantsonana ny taxi borosy Vatofotsy ny maraina teo ireo petadrindrina hosoka anarivony misy ny sarin'ny candidat Marc Ravalomanana sy ny Flou teo aloha Hery Rajaonarimampianina izay efa niparitaka tamina toerana sasantsasany tao Antananarivo ka nokasaina hatobaka teto Antsirabe ihany koa. Taxi borosy sprinter avy any Antananarivo tonga ny talata tokony tamin'ny 7 ora alina tanoany no voalaza fa nitondra io entana io tsy tonga nefa ny olona tokony aka izany ka nafindra tao amina mpivarotra hani-masaka iray tao amin'ny tobim-piantsonana ihany ireo entana ireo no nisy nahatsikahitra fa ireo petadrindrina efa niteraka resabe tao Andrenivohitra. Le izy zany eto zany fametrahana chauffeur commission sy fisakafoanana chauffeur dia anaraina feno tôbila hoe feno le tôbila nitondrany ty commission ty dia tsy mandry le olona akazy nefa alomby mipetraka kely ty commission ty dia tsy nahafantatra ny moa hoe ohatran'izao le fitranga le commission fa izao kosa taorin'ireny vaovao ireny ary dia anaraka ny akon'ny fampielezan-kevitra sy ny manodidina ireo kandida rotonta izay milatsaka isika. No amafisin'ny VOT na ny vondron'olon-tsotra androany ary ny fanohanany tsy misy fepetra ny kandida larana fahadimy amby roapolo Marc Ravalomanana. Tsy mijanona amin'ny fanohanana fotsiny izy ireo fa miasa mitety tokantrano ka manazava ny manifesto na ny fandaranasa ny Marc Ravalomanana tonga hatrany amin'ny faritra izy ireo tsy manakana ny VOT ny sakatsakana sy ny ramatahora miatra amin'izy ireo mandritra izany raha ny tati-baovao amin'ny filohany Sarazo hoe miezaka mitondra ny olom-pirenena ho avy aneo ny safidiny raha teo ny VOT ho fisorohana sy fiatrehana sahady ny zavatra ahin'izy ireo hitranga mandritra ny androm-pifidianana hoaratsika ary ny fanampanazavana. Tsika tena hita tsara maro ny tsy nazo karaha-pifidianana maro koa ireo karatra mbola tsy voazara maro koa ireo olona mbola nametraka na dia atao hoe ivara ny tany Vatofotsy sy ny Vatomaty tamin'ireo fotoana ireny no ny antony maro samihafa sy ny safidy napetraky ny olom-pirenena dia izao misy zavatra mitakiany olona ao anatin'ireny tsy azo amaivanina ka ny zavatra mampananay amin'izao fotoana izao dia hoe arisarisa indray mahatonga anay manao antsoavy hoe manahy izay sao dia arisarisa ny fandraisan'ny olona anjara andeha hifidy noho izay fifakalana izay tady azo vahana tato ato izay ary ny fisehoana mahery vaika amin'ny fanehoan-kevitra izay ataon'ny mpomba indrindra moa izany ireo izay tsy mahatanty ny demokrasia
dia lasa manao didiny be sandry ary avy hatrany dia mampiena le favitrihan'ilay olom-pirenena andeha hifidy. Manana didy izahay VOT amin'ny maha société civile na ihany koa no anaovana antso amintsika mpikambana satria toa jerena ihany koa lasa malailay tanana koa zany ireo société civile amin'ny fanentanana ny olom-pirenena andeha hifidy. Tokony hiezakitsika anetana ny olom-pirenena andeha hifidy ampafantatra anazy fa adidy manakasina sarobidy zany hoe fifidianana izany. Fa manodidina izay hatrany dia hanamoaka fanambarana manokana ihany koa androany ireo mpamily fiarakaretsaka eto an-drenivohitra fa manohana ny kandida laharana fa 520. Fanambarana izay mifanohitra amin'ny nataon'ny filohan'ny fikambanan'izy ireo nambaran'ireo mpamily fiarakaretsaka fa tsy nisy fifampiresahana akory talohan'iny fanambarana nataon'ny filohan'ny FTAR iny. Mizara roa arak'izany ny eo anivon'ny FTAR amin'izao fotoana mitondra ny andindim-baovao Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny FTAR fikambanan'ireo taxi eto Antananarivo renivohitra fa manohana ny kandida laharana fa 320 nandaha izany ireo mpamily fiarakaretsaka ka nanao fanambarana nitokana androany ty Ambojatovo. Zay manana safidinay ny anay zay taxi manohana ny data ary data foana ihany. Nambaran'ireto mpamily fiarakaretsaka ireto fa tsy nisy fifampiresahana ny arahana tamin'izy ireo akory talohany ny fanambarana nataon'ny filohan'ny fikambanan'iny. Ankoatra io dia nambaran'izy ireo fa ny kandida Marc Ravalomanana ihany no afaka mahany olana izay nianjady tamin'izy ireo nanomboka ny taona 2024 makaty. Nisy fetraikanay tamin'ny asanay mihitsy iny tetezam-bitatra lava be iny ka zay ny mbola tsarovanay andady fa ny sasa moa zay dia zay le teny filoha mora manadiny le vahoaka malagasy dia aminay nefa tsy adininay mihitsy ny zava-bitany satria na ny lalana tsisy atreté satria tsy na ny amortisseur na ny silamp bloc sisa mahatra mataona satria lalana tsy misy lavaka tsisy iny. Am'izao ianao manontany tena hoe andeha ho any aninona dia manontany hoe tsy afaka ho any zay satria noho ny antony ny faratsian'ny lalana. Ny tena maresy lahatra anay zany ny fidy an candidat 25 dia marina sy tsapany hoe nefa nitondra izy ary le fitondrany tamin'ny 2002 jusqu'à 2008 dia nahatsapana sy nahitana hoe ny rindra ary tena tsara ny fitondrana nentin'ny filoha Marc Ravalomanana. Tsy nisy zany hoe kidnapping, tsy nisy zany hoe fangalarana taxi teny amin'ny lalana eny ary tsy nisy ny hoe tsy fisian'ny fandriampahalemana. Mizara roa araka izany eo anivon'ny FTAR amin'izao fotoana. Nilaza ny mbola eona sy fandinika amin'ny filohan'ny fikambanan'izy ireo ka rehefa tsy misy ny marimaritra iraisana noho izay tsy fitovi-kevitra izay dia tsy maintsy misampana rondy ho ihany ireto mpamily fiarakaretsaka ireto. Fa androany ary dia niona tamin'ny vahoaka tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro indray androany ny kandida laharana fa 520. Vahoaka marobe no tonga nanotrina azy. Fotoana izao hoy Marc Ravalomanana amirenana indray amin'ny laon'ny fiainan'ny vahoaka malagasy ny fifidianana ny laharana fa 520 izay ihany no vahaolana ahafahana mampandroso ny gasikara amin'ny alalan'ny fampiarana ireo voalaza ao anatin'ny manifesto. Kiondalana iray lehibe hipetraka ho tantara eto amin'ny firenena ny datin'ny 20 desambra izao. Tongava mifidy manefa ny adidy ary entany ihany koa ireo izay mbola tsy resy lahatra. Ambety teny kandida Marc Ravalomanana laharana fa 520 hatrany izany rehefa mitafamivantana amin'ny vahoaka ny tenany. Taky nefa nafantarana azy hatramin'izay ary mbola tsy afoizan'ny vahoaka malagasy azy ny fanamboaran-dalana izay isan'ny miantoka ny fandrosoan'ny isa-paritra. Tsy maintsy amboarina izay simba tamin'ny lalana tamin'izay satria tsisy entretien ary tsy maintsy fitaina izay lalana mbola tsy vita ty karanty minoana anareo. Tsy resaka zavatra be aminareo fa fantatrareo maty amintsika ty aty aminaty tsy maintsy mitaina zany lalana numéro 4 priorité de priorité teto dia nompofony ireo vahoaka ihany koa fa tsy marina ny filazana fa nalain'ny Marc Ravalomanana teo am-pelantanany vahoaka ny tany tao Vodiala. Io tany Vodiala iny eo angara-jelona ka tsy hainao ny fianomboany. Voalohany tamin'ny andron'ny colombe mbola tsy teraka avy izy tamin'izany.
ny compagnie générale ny tompon'le tany société zany rehefa vero a dia azony sorifema mbola société koa zany so olombelona sorifema ty société zany rehefa vero a lasa ny somako 10 mbola société koa zany rehefa aveo amizay tsy vita ny somako 10 izy mitadona manam-bola zay vidin'le tany ny vahoakana Betjof nisy natanjatanjaka nahazo efa 100 hektara ao tsisy mikitika mbola mamboly mandrakitiny androany dia ny tiako aesa zay any marika Ravalomanana no ny vidiny ambony société koa zany dia aiza anatin'izany ny vahoakana renana an'le tany zany mbola eto Ambatondra Zaka ihany fa teto mora ranokoroma kosa indray tonga marobe hatrany ireo vahoaka izay resy lahatra amin'ny programana Zanidada. Ankoatra ny teto mora ranokoroma dia niona tamin'ireo mponina tao Ambohibary manakambahiny andrefana Ilery Mandroso ary tanambe ihany koa ny kandida Marc Ravalomanana. Ok, zao ary ataontsika eny malagasy rehetrarehetra namantsika rehetrarehetra fa idada no mpandresy itsika mandresy izany mikasika an'iny fa niaona tamin'ny vahoaka tany amin'ny distrika ny Tsirony Mandidiny ihany koa androany ny kandida laharana fahatelo amby folo. Tamin'izany indrindra no nanentana ireo vahoaka efa resy lahatra hifidy azy sy ireo mbola misalasala ametraka ny fitokisana amin'ny fotoana izao hanovana ny tantaran'i Madagasikara amin'ny alalan'ny fifidianana ny laharana fahatelo amby folo hoy izy. Isan'ny mampiavaka ny kandida laharana fahatelo amby folo hatramin'izay fa tsy amin'izao fotoa mpifidianana izao ihany ny fahavononany hanampy ny malagasy tsy hankanavaka na eo amin'ny sehatrin'inona na eo amin'ny lafininina. Za dia matoa tonga eto androany hitondra vahaolana hitondra sosokevitra ary hitondra fampanantenana sy hitondra fahazavana ho anareo marina sa tsy marina. Za no velirano ho an'ny vahoaka malagasy fa no velirano a hitondra hazavana hitondra fanantenana ary hitondra vahaolana ho an'ny vahoaka tena satsikely. Fotoana izao hanovana ny tantaran'i Madagasikara hoy izy. Nanentana ireo vahoaka efa resy lahatra hifidy azy sy ireo izay mbola misalasala ametraka ny fitokisany amin'ny araka izany ny kandida fahatelo amby folo. Anampy anareo fa mila ampianareo mba ahafahantsika manova ny tantaran'i Madagasikara mba ahafahantsika mampandroso any komunina ny be matazana marina sa tsy marina. Zao ary no ataontsika za dia manao velirano amin'ny vahoaka malagasy ampandroso any Madagasikara. Ohatr'izay ihany koa dia zao nanana tetikasa manokana satria izao mba ahafahantsika mamboly mampitombo ny vokatra dia mila zezika mora vidintsika marina sa tsy marina. Ka namboatra metraka usine zay manao engrais na zezika chimique io na zezika naturaly mba ahafahanareo mampitombo ny vokatra dia ahenantsika ny vidin'ny vokatra ary ny zezika dia afaka alohanareo tsikelikely rehefa lafo ny vokatra reo zay anareo any vao mandoa ny vidin'ny zezika topolavy. Tena sa tsy tena? Mety sa tsy mety? Taoriany teto Tsirony Mandidy dia niazo ny faritry Menabe indray ny kandida Andry Ratsibelona niaona tamin'ireo mponina tao Feno Rivobe, Miandry Vazo ary Belitsiripiny. Isan'ny velirano nataony ny anome fampitaovana ny mpitandro filaminana, amerina ny asy ny jirama sy ampidina ny vidin'ny herinaratra ary ametraka ihany koa foto-drafitrasa ahafahana mifehy ny rano. Anaraka dokam-barotra isika ary Verneto afaka fotoana fohy.
akoatran'ny fifidianana dia mitoy ihany koa ny raharam-pirenena ary hoeny Tsimbazaza isika eny no tokony ho nandaninina ny volavolan-dalàna ho an'ny teti-bola 724 miaraka amin'ireo volavolan-dalàna misy roa hafa ho amin'ny ady amin'ny famotsim-bola sy ny famerenana ireo vola tsy azo amin'ny tsy ara-dalàna. Taoriny nandavan'ny loholona teo anivony Antenimirandoholona ny lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana 724 dia naverina teny anivony Antenimiram-pirenena indray io volavolan-dalàna io asy-panovana. Tsy nisy anefa ny fanovana nataon'ireo solombavam-bahoaka fa dia lany toy ny tamin'ny voalohany ihany izany lalàna izany. Androany no nanatotosana izay fifidianana ny volavolan-dalàna mikasika ny teti-bolam-panjakana teny amin'ny Antenimiram-pirenena Tsimbazaza izay. Isa dimy ireo fanovana nentin'ny député tamin'ny fandaniana voalohany ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana saingy nolavin'ny loholona avokoa izany ka izao naverina nolanina teny amin'ny Antenimiram-pirenena izao indray izay nodinihina indray mandeha. Antony andraisan'ny Antenimirandoholona izay fanapahakevitra izay ireo fanovana nataon'ny solombavam-bahoaka ka miteraka tsy fifandanjana eo amin'ny teti-bola ankapobeny. Fanomarina izay mikasika ny tatitra vita teo fa dia mety izy fa dia misaotra mipampakatena no tatitra dia misaotra ihany koa zany ny vohera izay nandinika an'ity fandroany an'ity volavolan-dalàna mikasika ny fitantanam-bola mampitaona 724 misaotra teo. Lany tamin'ny alalan'ny tsangatanan'ireo député 12 tonga namonjy ity fifidianana ity volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana 724 io. Ho averina eny anivony Antenimirandoholona indray araka izany ary andrasana ny valiteny avy amin'ireo loholona raha toka anaiky na hitsipaka indray ity lalàna ity izy ireo. Marina nefa fa raha toka misy ny fitsipahan'ireo loholona ity lalàna ity fandroany dia averina eny Tsimbazaza indray ka ny roa patelin'ireo député no andray ny fanapahakevitra farany amin'ny alalan'ny latsabato araka ny voalaza amin'ny 720 ny lalam-panorenana malagasy mikasika ny lalàna fehizoro momba ny lalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana. Fa vaovao ny trangam-piarahamonina Zandarola no namony ainy atao amin'ny commune Antsaido Bebao amin'ny distriktan'ny Maintirano ny alarobia teo. Nanao escorte ampiasan'ny statistika tany an-toerana ireo zandary avy amin'ny poste avancé n'Antsaido Bebao dahalo 7 teo eo no nanavika azy ireo ary averina fa valifato no anton'izany no tanterahana io folakandro kosa ny fanomezam-boninahitra n'ireo Zandarola namony ainy mitatitra ny vaovao Treretoara sy Kasambola Manana. Ny alarobia teo tamin'ny 4 ora sasa-maraina no nisy nanafika tao Antsimilaingo fokontany Ambanja ao amin'ny commune Antsaido Bebao ao amin'ny distriktan'ny Maintirano. Tao an-toerana raha teo ireo Zandarola tamin'ny fotoan'io nanao escorte an'ireo mpiasan'ny instanty izay nanatanteraka iraka. Tamin'izany fotoana izany no nandraisan'izy ireo basy namaritifitra an'ireo dahalo 7 izay samy nitondra basy ihany koa. Lavin'ny balan'ireo dahalo anefa izy mirahalahy ireo tao anaty fifampitifirana. Ny ezaka ihany ny nandray basy nifampitifitra tamin'ireo jolahy zany saingy tara loatra satria to efa raha fahitana azy zany to efa fantatr'ireo dahalo mihitsy ny fisindrareo matory ao tsy voaingana zany no nisy dahalo ampolony mahery zany no nifandona tamin'ireo zandary ireo ka lavon'izy ireo teo mpangalaranomby ka ny fahafantarana azy zany valifaty ilay izy fa misy moa ny fanadiadiana miroso lalina amin'izao misy manam-boninahitra mitarika zandary maromaro lasany Androany no nanomezana voninahitra ireo zandarme rahalahy ka nasondrotra grady avy. Ny gendarme hors classe Razafy Manjaka Tsilefy Velondrazana sy ny gendarme de première classe Ravalasolo Lovatina Marcelin. Tarika izany fotoana izany ny général commande-ny gendarmerie-pirenena notron'ny ny sekretera-panjakana miadidy ny gendarmerie-pirenena. Tamin'ity taona ity 12 ireo zandary namoy ny ainy amperinasa. Ny ohatra zany raha ny tamin'ny heritaona satria 14 ny tamin'ny heritaona. Ny tamin'ity zany tsy tapitra ny desambra dia efa 12 nisy manam-boninahitra ny ray tamin'izy ireo le tany Amboasary Atsimo. Mikasika an'izay zany hita hoe efa mihoatra zany ny ataon'ireo dahalo ireo satria toa lasa mifaninana mamono zandary ny fijery azy kanefa fa misy fepetra raisiny entitra dia entitra zany misy fivoriana efa natao
mikasika ny fiarovana ny ain'ireo zandary zay mandeha mahazo iraka indrindra ny amin'ny faritra mena ireny. Fipetra entitra no raisina manoloana izao fitombon'ny taham-pahafatesan'ny zandary izao araky ny fanazavana voaray. Ireo zandary roa lahy kosa namela manantena sy kamboty ary nentina naterina tany amin'ny fasandrazany any Ampani sy any Andaingo. Izay no mikasika ny fa mbola misy ihany koa ny vaovao izay arahantsika mikasika ny fandrodanana ilay vatobe. Taoriany nametrahana ireo fitaovana iarovana ny manodidina ilay faritra misy ilay vatobe omaly dia noroso tamin'ny famakiana izany ny tompon'andraikitra. Tokony ho vita androany ny fanatotosana izany raha nambaran'ny tompon'andraikitra trano tamin'ny nandalofany mpanao gazetin'ny Triminina teny an-toerana. Noho ny fanahinany sy ny fiantraikany ratsy eo amin'ilay faritra misy ny vato sy ny manodidina azy raha toa kapoaka izany no antony hamakiany io vatobe izay milanjatra amin'ny 5.0 taona io. Mpamaky vato efa mpanao ity asa ity arak'izany no nantsoina manokana anatanteraka ny asa raha ny fanazavana nentin'ny tompon'andraikitra. Itsakiran'izay kosa dia ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny mpamonjy voina sy ny BNGRC no misahana ny fiarovana amin'ny loza rehetra mety hitranga. Zavatra tena natao napetraka an'ilay file. Ilay file zany napetraka teo amin'ilay vato mba tsy korosany amin'ny ankapobeny zany. Donc zany rehefa mipetraka ilay file accroché any ambony any fatotra ambony any amina hazo sy any dia aparitaka tsikelikely amin'ny alalan'ireto mpamaky vato reto ilay vato. Zany hoe alefa par morceau zany ilay izy dia mba korisa moramora. Fa kosa hoe raha ohatra ka misy morceau tena ngeza be ahihina mandeha dia tsy maintsy maka fipetraingana azy. Tsy mbola afaka mamonjy ny trano fonenany ireo mponina mipetraka eny amin'ny manodidina mandra-pahavitan'ny famakiana ilay vato na izany aza efa misokatra ny lalana tapaka omaly. Efa voafeny loza mety hitranga ka tsy misy ny atahorana amin'ny fisokafan'io lalana io raha nambaran'ny mpamonjy voina. Ireo tapahana ny lalana raha tsy hoe hita hoe misy bloc be zany andeha zay vao manapa-dalana. Amin'ny tranga toy itony dia manentana ny vahoaka ny tompon'andraikitra mba hampandre azy ireo ahafahana misoroka ny loza indrindra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Fa nirehitra indray 10 pointy androany tokony ho tamin'ny 4 ora maraina. Mbola tsy fantatra mazava ny tena ny avian'ny loza raha ny fanatsiadiana. Fianakaviana maherin'ny 300 no tsy manan-kelofana vokatra izany ary tombanana ho maherin'ny 200 tapitrisa ariary ny fahasimbana. Efa eo ampelantanan'ny mpitandron'ny filaminana kosa ilay tovovavy voaroroy ho ny avian'ny fahamaizana. Rotainy Menjanary no nanangona ny vaovao. Androany tokony ho tamin'ny 4 ora maraina ny rehetra ny afo teto 10 pointy. Raha ny taremarika voaray trano maherin'ny 100 tafo no levina tamin'izany. Araka ny fitantaran'ireo manodidina ankasiparina natonga ity loza ity. Misy ireo milaza fa tsy fitandremana natonga izany. Raha ny fantatra mantsy dia avy tamin'ny tranona tovovavy mipetraka irery no ny aviany afo. Izy zany ny antsaika avy tamin'ny trano tambadibadika takataka dia nisy karazana afo tsy voafehy na karany nisy olo ny volagna hoe nisy olo nandory zany ilay trano tagny zany nandory. Dia zay trano kelikely tanana tovovavy zany nangoana izy io. Satria amin'izao zany tsy mbola fantatra tsara be io dia nisy olo nandory ve sa le afo tao an-drano min'ny zany tsy voafehy tsara. Dia niparitaka moa zay zany anisan'ny tafiditra agnatin'ilay loza fakitra amin'ilay afo zany hoe totoana. Zay nivoaka zany efa nilelalela zegny afo. Ka zay amin'ny andro ake tsisy raha azo na ino tsisy raha azo. Trano jiaby maiky daholo. Tsy nisy ny anana foana ity famaizana teto 10 pointy ity. Nanano sarotra ny fameizana ny afo. Ankoatry ny olona teo amin'ny sampana mpamono afo mantsy tapaka ihany koa ny rano teto an-toerana nandrio fotoana io. Sarotra manodidina ny nameny afo raha vao niseho izany androany tamin'ny 4 ora maraina. Fieritreretiko anany zegny le rano tsy ampy amin'ilay famonoana afo. Nitaina mony afo amin'izay koa rano tsy mandeha. Pompier zany efa zao amin'ilay zao ora zao izy vao tonga. Le afo zany tsy tokony hiditra fa lefa tonga avy ny pompier ny taray. Efa ampelantanan'ny mpitandron'ny filaminana ilay tovovavy izay voaroroina viany afo ary ao anatin'ny famotorana sy fanadihadiana tanteraka izy ireo ankehitriny
hamantarana marina ny zavatra niseho. Fa vao ny fahasalamana isan'ny antony mampirongatra ny kitrotro ny tsy fanaovana vaksiny fanefitra izany hoy ireo mpitsabo. Efa niomanana mialoha ny vaksiny ho an'ny zaza 9 hatramin'ny 12 volana saingy sy nampozina hoe irongatra ny kitrotro tamin'ity antony tsy nahampy ny vaksiny araka ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Indreo ny fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Doda Razarinjato. 7,7 ny tahan'ny trangana kitrotro hita teo amin'ny zaza herintaona hatramin'ny 14 taona ka ny 5,2 amin'ireo no fantatra fa tsy vita vaksiny. Isan'ny mampirongatra ny kitrotro arak'izany ny avitsiny ny zaza vita vaksiny. 5,7 ny zaza tokony atao vaksiny no tokony ho vita vaksiny. Raha voalatsak'izay mihitsy 20,100 zany efa manomboka mampatahotra. 5,70 fa misy arange tanàna eto amintsika mety ho any amin'ny 7,100 hoe. Ary raha nanao antsika antsoantso tamin'ilay herinandro fahasalamana resy zaza dia tsy nahatratra 5,100 nylay tokony atao vaksiny ary mbola tonga nanao vaksiny. Dadabe nge nafantatra zany variolina zany taloha e. Zany nge namono teto amintsika koa fa tsisy tsony zany satria naninona vokatra ny vaksiny. Dia tia ny mandeha tia koa zany raha tia hiala amin'ny kitrotro tsika mba ho lasa nofinofo zany kitrotro zany dia tsisy afa-tsy ny vaksiny. Hatramin'ny volana Oktobra 7,705 ny trangana kitrotro nisy teto Antananarivo. Raha mahery ny 4 ny tranga manerana ny nosy tapa-bolana lazay dia efa mananika ny iray alina izany araka ny taremarika voaray farany. Efa niomanana mialoha ny vaksiny ho an'ny zaza 7 hatramin'ny 12 volana saingy tsy nampozina hoe irongatra ny kitrotro tamin'ity any ka tsy ampy ny vaksiny nampiasaina raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Dia ny zava-misy teto Antananarivo no nisy azy hitantsika anisan'ilay vaksiny hatramin'ny 5 taona iny dia nifohanana mihitsy ny stock tao aminay nanaovana Antananarivo dia izao nefa isika manana distrika 4 mahery fefa tena ao anatin'ny ezaka zany mitady an'izay vaksiny izay isika. Aretina mora mifindra ary mahafaty saingy azo soroana amin'ny alalan'ny vaksiny ny kitrotro. Efa misy raha teo ny fanentanana mifandray amin'izay atao isaky ny 3 taona. Taorinany kosa no iana-pisehona ianao anolorana ianao ny boutique éphémère satria izy tonga ao amin'ny boutique éphémère sy ny Akorondrano sy Tsianalakely ny magie de Noël. Noho izany ary dia manao fihenam-bidy 10,100 amin'ireo entana rehetra amidiny izy ireo amin'izao fotoana izao hatramin'ny farany taona ny fetran'izay fihenam-bidy izay miatra amin'ireo entana ao an-tokantrano na ny ilainy eny an-jaridaina na ihany koa ireo kojakoja rehetra hita ao amin'ny tranom-barotra éphémère. Amin'izao akatoko ny fety izao tolotra miavaka no omen'ny boutique éphémère antsika rehetra. Miaina 10,100 avokoa ireo vidin'entana eto amin'izy ireo. Rehefa miditra ato amin'ny boutique éphémère ianao dia le prix hitanao amina article ray io mbola moins 15%. Zany hoe efa misy baisse de prix any zany eo fa mbola moins 15% le izy avy eo. Hita taratra amin'ireo entana eto fa mafy izany satria vita avy any Frantsa avokoa. Misy ny haingon-trano, jiro, fanaka ao tokantrano, fanaka atao eny amin'ny zaridaina na ihany koa fanaka natokana ho an'ny efitranon-ankizy. Tsy hanavahana fa ahitana ny magie de Noël avokoa amin'ireo entana isan-karazany ireo. Sy evidinao zany rehefa tonga ao boutique éphémère ianao ka hoe hividy article ray dia moins 15%. Zay le hoe magie de Noël. Akoatsan'izay ho an'ilay mbola tsy nahazo literie tamin'ny mois de literie fotoanan'izao amin'izao izy moins 15% zany raha moins 10% izy teo aloha. Azo aloha intelo ny entana eto. Manatitra sy mametaka izany ihany koa izy ireo. Zany hoe amin'izay article commandinao amin'ny meuble io dia afaka ataonao 3 fois mandoa azy dia rehefa voapahila izy zay vao alaina ny entana. Akoatsan'izay manao service zay après en vente ataonao zany hoe manao montage sy manao livraison. Tsy eto amin'ny boutique éphémère Ankorondrano ihany fa manakery ihany koa ireo tolotra ireo etsy amin'ny boutique éphémère Analakely hatramin'ny farany ity volana Desambra ity. Fa iny sary ihany koa mitondra amintsika ny maresaka avy any ivelany.
Misaina ny gilet jaune namony aina hatramin'ny atombohan'ny hetsika izy ireo. Lehilahy 13 taona ny farany izy io ary izay nodomina fiara vaventy ka teny amin'ny hôpitaly no maty no niratra mafy nahazo azy. Efa misy kosa ny fanatsiadiana ahafahana manamarina na ninina nodominy fiara na tsy io lehilahy mpikambany gilet jaune io. Teto no nahafaty ilay mpikambany gilet jaune ny aliny alarobia teo. Taorian'ny misasakalina ny fotoana voalaza fa ny foan'ny fiara vaventy ilay lehilahy 13 taona teto amin'ny rond-point ny Bompas. Nanintsy tany amin'ireo mpandeha tongotra io camion io raha nambaran'ireo gilet jaune nanatry maso. Ankilan'izay nilaza ny mpampanolalalana fa nanitsoaka aza dia efa voasambotry ny mpitandro ny filaminana ny mpamilon'ilay camion izay teratany polonais 19 taona. Ilay gilet jaune niarambona kosa namony ainy tany amin'ny hôpitaly no niratra mafy nahazo azy. Mahatratra 9 zany izao ny gilet jaune maty hatramin'ny atombohan'ny hetsika nataon'izy ireo. Manoloan'izay tsy mitsahatra mitombo ihany koa ny fanehoan-kevitra amin'ny tambazotra sosialy. Sa femme venait d'accoucher il y a... Vao teraka 3 andro ny vadiny dia hoy izahay taminy hoe naninona ty zany ianao dia novaliany hoe ho an'ny zanako mihitsy no nahatonga andray anjara. Nanomboka tamin'ny 17 novambra. Depuis le 17 novembre. Mariana fa hatramin'ny nanombohan'ny hetsiky ny gilet jaune isan'ny andraikitra ny fanankanan-dalana tamin'ny rond-point mivoaka amin'ny Avignon avaratra ilay niarambony. Fanankanan-dalana izay sokajiana ho tsy ara-dalàna satria manelingelina ny fifamoivoizana ka nahatonga ny mpitandro ny filaminana androaka azy ireo raha ny fanazavan'ny mpampanolalalana. Efa misy kosa ny fanatsiadiana ahafahana mamaritra na ninina nodomin'ny fiara na tsy ilay lehilahy mpikambany gilet jaune. Izay ny vaovao azo nasongadina tao anatin'ny riny tapany voalohany iny areto indray no miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Isan'ny hoentina amintsika ao anatin'ny Oaiza ny fifaninanana misy princesse, petite princesse ary petit prince izay karakarain'ny Charmel Beauté, tahak'izay ihany koa ny fandaram-potoanan'ireo sarimesika ao alefany amin'ny plaza Ampeflo. Sarina canne sucre d'orge kosa ny fanontaniana petraka ao anatin'ny Oianao. Ary ho an'ny malezisika ao anatin'ny hafakely ijery kalesany dadabe Noely lasa toeram-pisakafoanana. Raha tsika mijery rehefa avy eo fa zao aloha dia anaraka ireto dokam-barotra ireto vetivety.